Fafaliana indray nateraky ny arahaba ho antsika rehetra ny tokantrano any amin'ny zao takariva izao manasanao kosa izay araka amin'ny rehetra farany atao anatin'ity fampahalalam-baovao ity ny raharaha ny asa-panjakana no andeha hanimbo antsika an'izay fampahalalam-baovao izay manoloana ny zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao dia mampaneho lakolosy fanairana ny mpiasa-panjakana ambony nisy ny fanambarana entitra izay navoakan'izy ireo androany izay milaza fa ampikatso mandritra ny 420 ora ny alakamisy avy izao ny raharaha-panjakana manerana ny nosy. Ampikatso ny raharaha-panjakana mandritra ny 420 ora ny alakamisy 12 desambra ho avy izao ny mpiasa-panjakana ambony ao anatin'ny fivondronan'ny syndicat-ny mpiasa-panjakana ambony entina nairana mitondra fanjakana. Araka ny fanambarana izay navoakan'ireto mpiasa-panjakana ireto nandritra ny feonan'ny tampanao gazety androany dia mahatsapa izy ireo fa tsisy tantandalana eto amintsika ary very asina ny asa-panjakana. Marefa ihany koa ny fiarovana ny zo sy ny satan'ny feno mpiasa-panjakana ary izany indrindra no anatanterahany syndicat-ny mpiasa-panjakana ambony fitokonana fobe ny alakamisy ho avy izao. Amin'ny alakamisy ho avy izao dia ho atsahatra ny asa-panjakana ataon'ny mpiasa-panjakana ambony rehetra manerana Madagasikara ho fanairana fitoram-panjakana. Raha ohatra ka tsy mbola misy ny zavatra sampahitanana ny zoma dia vory indray ny latsinainy ary dia tombo 20 ora ny fampitsahara dia ny talata sy ny larobia. Sahatra indray ny lakamisy raha mbola tsy misy ny fanapahan-kevitra dia mivory ny zoma ary dia mitombo 27 ora ny latsinainy ny talata larobia amin'ny herinandro manaraka ary dia iverina fa hisy ny fandraisana raikitra ho raisy ny fitoram-panjakana satria samy mikatsaka ny tombotsoa ambonin'ny firenena araka ny voalazan'izy ireo tompona andraikitra rehetra ireo. Araka ny fanazavana dia hotohizana ny fiandohan'ny herinandro avy iny ny hetsika fampikatsona ny asa-panjakana raha toa ka tsy misy ny valo mahafa-po azo avy amin'ny tompona ndraikim-panjakana. Ny mpitsabo, ny administrateur civil, ny mpitsara, mpampianatra mpikaroka, ny ao anivon'ny ladoany no anisany mivondrona ao amin'ny fivondronam-beny ny syndicat-ny mpiasa-panjakana ambony ary araka ny anajanona ny asany avy amin'io alakamisy 12 desambra ho avy izao io. Marihana fa syndicat 12 amin'izao fotoana izao mivondrona ao anatin'ny fivondronam-beny ny mpiasa-panjakana ambony. Mbola mikatona avokoa ny lapan'ny fitsarana androany ny maraina teo dia namoaka fanambarana ny avy eo anivon'ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara na ny SMM nanamafy hatrany ny fitakiana anankiroa ny syndicat ny tokony hanesorana amin'ny toerany ny ministry ny filaminana anatiny sy ny fisamborana izay tompon'antoka tamin'ny famonoana mpitsara tany Toliara-ny SMM. Manamafy hatrany ny fitakiana ny tokony hanesorana amin'ny toerany ny ministra misahana filaminana anatiny sy ny fisamborana ireo rehetra namonina afaty mpitsara Nariavana Michel ny syndicat-ny mpitsara eto Madagasikara. Nosoritan'izy ireo anatin'ny fanambarana izay navoaka ny androany fa ny fanatanterahana ny fitakiana voalohany io ihany no antoka hanamorana ny fanatanterahana ny fepetra faharoa. Napatsihivin'ny SMM fa amin'ny firenena mandala demokrasia dia misy ny fomba mampanao arahana raha hita fa misy ny tompon'andraikitra nanao lesoka tamin'ny asany. Tsy afaka noho ny asany intsony ny tsara malagasy noho ny tsy fisian'ny antoka omeny fanjakana mba tsy hiverena ny toe-javatra mamono hasina fanjakana tandalana tahaka izao. Raha tsy misy fepetra raisina dia tsy misy antony intsony ny fanohizana ny asan'ny fitsarana satria ny fihetsika izay nataon'ireo polisy tany Toliara dia hitaka ny olon-tsotra hanohitra ny didim-pitsarana avoaka ny fitsarana. Araka ny fitakian'ny mpitsara malagasy dia ny fanatanterahana izany ao anatin'ny fotoana fohy mba ahafahan'ny fitsarana manohy ny asany no vahaolana voalohany indrindra. Mampatsiahy ny syndicat mpitsara fa tsy namoy ny ainy tompokolariavana Michel raha nandray ny andraiky ny avy hatrany ny ministry ny filaminana anatiny raha vatany vao tonga ny gadona tany Toliara ny 7 volana desambra 2020 tamin'ny 7 ora sasany maraina. Nosoritan'ny SMM koa fa manameloka ny hevitra anangam-pahavalon'ny vahoaka hanohitra ny fitsarana ny mpitsara izay iverin'izy ireo fa femorana ny fanjakana tandalana sy demokrasia. Ny fahasarana mitondra mandray andraikitra sy ny fepetra tokony ho raisina manoloana ny zava-mitranga tany Toliara no mampitarazoka ny raharaha amin'izao fotoana izao hoy ny mpitsara ao anatin'ny fanambarany. Noho izany dia tsy tokony hampangaina sy mandray ny andraikiny izy ireo.
nanamafy ny mpitsara fa tsy afaka manohy ny asa ny mpitsara malagasy noho ny tsy fisiany antoka omen'ny fanjakana mba hiverenany toe-javatra mamono ny fanjakana tan-dalàna toy ny tranga amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lafiny ara-politika kosa dia tonga nitsidika ny filovavao ny kongresin'ny tetezamita Andriamatoa Mambrakoto Arvelo ny masoivo frantsay Andriamatoa Jean-Marc Chatenier nomendanja ny fiverenan'ny fiaraha-miasa eo amin'ny ity androm-panjakana ity sy ny amin'ny gouvernemanta frantsay nasongadina araka izany ny fampiofanana ny ivelany ireo parlemanta malagasy. Tatery ny Lovana Manantsoa sy Christian Rakotondramanga. Tonga nanao fitsidiana tamin'ny pomba ofisialy an'Andriamatoa Mambrakoto Arvelo filohan'ny kongresin'ny tetezamita ny masoivo frantsay Andriamatoa Jean-Marc Chatenier tolakandro tetsy amin'ny lapam-panjakana ety Tsimbazaza. Naharitradin'ny ray latsaka ny fionana teo amin'ny rotonta. Natao tsidipahatra ny toedra raha-pirenena amin'ny ankapobeny kanefa ny fiverenan'ny fiara-miasa eo amin'ity androm-panjakana ity sy ny gouvernemanta frantsay no tena nomendanja. Tonga teo izy nanamafy fa vonona ny fanjakana frantsay anohana resaka formation indrindrindrindra moa zany ny kongresin'ny tetezamita anohana ny formation na ny mpandraharaha atao anatin'ny kongresin'ny tetezamita zany na reo parlementaire mpikambana atao anatin'ny kongresin'ny tetezamita dia vonona ry zareo anome formation an'izy ireo mba ananany traikefa tsaratsara kokoa amin'izany fitantanana ny parlementa izany. Ary zany dia tafiditra amin'ny fiara-miasa izay efa natomboka efa ela be niaraka tamin'ny frantsay nanomboka tamin'ny taona roa sy roa arivo tany dia efa nisy ny fiara-miasa be dia be tamin'ny parlementa frantsay sy ny fanjakana frantsay mikasika an'io resaka hoe formation sy stage omena ny parlementaire malagasy na ny mpandraharaha amin'ny parlementa malagasy. Lazatrano ny filohan'ny CT fa efa vonona ny tetibola entina hirosoana amin'izany. Efatra amin'ny taona roa sy roa arivo nisy ny fiara-miasa teo amin'ny androm-panjakana ity sy ny gouvernemanta frantsay mikasika izao tetikasa fampiofanana ho fanamafisana traikefa an'ireo parlementaire izao. Anisan'ny noraisin'ny delegasion'ny Troikany Sadek ny avy eo anivon'ny Ankolafy Zafy Albert. Anisan'ny entiny ity Ankolafy ity tao anatin'ny dinika ny momba ny gadra politika indrindra momba ny colonel Charles Andrenasoavina sy ny colonel Kotity izay samy toto-tsy fahasalamana amin'izao fotoan'izao tady bavavoary. Mitaka hatrany ny amoahana ny gadra politika mialohan'ny fetin'ny Noely ny avy eo anivon'ny Ankolafy Zafy Albert. Araka nambarandramatoa Lalatsiana Ravololomanana dia anisan'ny entin'izy ireo tao anatin'ny dinika izay nirahany tamin'ny delegasion'ny Troikany Sadek ny momba ny gadra politika ary nasian'izy ireo tsindrim-peo manokana tao anatin'izany momba ny lieutenant colonel Charles Andrenasoavina izay tsaboana tsy la réunion ary ny colonel Kotity izay mbola marary any Amponja. Ianay niaraka tamin'ny fianakaviany ny gadra politika dia nanambara tamin'izy ireo ny fanahinay ny ain'ireo gadra politika mbola tavelany Amponja taoriny ny zavatra nitranga tamin'ny colonel Charles. Raha lazaina ankehitriny fa tsy nisy akory ny fanapozinana any colonel Charles izay dia milaza hoe tsy nomena ny fitsaboana milaina izy ary miteraka an'izao aretina sarotra mahazo azy izao ka misy finiavana andatsaka ain'olona mihitsy raha ohatra ka ny zavatra manjoa colonel Charles jereny. Ny antondianay niaraka tamin'ny fianakavian'ny gadra politika tany dia nanambara tamin'ny Troika fa efa nisy fionana nataonay tamin'ny prime ministre ary ny prime ministre dia nanambara taminay fa ho avoaka alohan'ny Krismasy ireo gadra politika rehetra satria voalaza mazava ao anatin'ny tondrozotra izany ao amin'ny article 16, 17 ary koa ny article 20 zany hoe amin'ny mesure d'abaissement rehetrarehetra zany. Kanefany tsapanay fa toa ohatran'ny tsotraty zany dia izay natonga anay nanaitra ny Troika mikasika ny momba an'ireo gadra politika ireo.
Akoatra ny gadra politika dia nisy ihany koa ny taritra izay nataon'ny Ankolafy Savelbert mikasika ny fantikana ny fanatanterahana ny sorodarana izay ataony mitondra ary nisy indrindra ny taratasy fitarainana izay natolotra izy ireo ny delegation'ny SADC. Akoatra ny avy amin'ny Ankolafy Savelbert, anisan'ny nasain'ny delegation'ny troikan'ny SADC ny aran'dinka tamin'izy ireo ny solotena avy amin'ny ministeran'ny fifandraisana, Paetokarena, ny avy amin'ny ministeran'ny fanapaha-ream-pahefana. Araka ny fanazavana dia niresaka manodidina ny fanomanana ny fifidianana no fatoan'ny dinka. Nandritra ny tafa nataony tamin'ny mpanao gazety MATV dia nanome ny fomba fijery ny toetra raha-pirenena ny Masoivo Frantsay Jean-Marc Chatinier tao anatin'izay indrindra no nanambarany ny momba ny fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ary koa ny fanampiny ny vondrona iraisam-pirenena ny firenena malagasy amin'ny fivoahana amin'ny krizy. Anisan'ny firenena manana fiara-miasa betsaka amin'ny Madagasikara ila Frantsa ary manana ihany koa ny fomba fijeriny amin'ny fivoaran'ny toetra raha-pirenena malagasy indrindra amin'ny famahanan'ny krizy. Raha nanontaniana mikasika indrindra ny fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ary ny mahasoivon'ny firenena frantsay miasa tamintsika Andriamatoa Jean-Marc Chatinier dia nanamafy fa efa voafaritra mazava ao anatin'ny tondrozotra izany ary tsy anjaran'ny vahiny no miteny amin'ny ora raha io. Nambarany mantsy fa raharaha mahakasika indrindra ny fiandrianam-pirenena malagasy izany fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana izany. Tsy manana olana manokana amin'ny Marc Ravalomanana ihany koa ila Frantsa ary profon'izany ny fifandraisana nisy teo aminy sy ny filoha Jacques Chirac ary ny filoha Nicolas Sarkozy. Teo amin'ny fivoaran'ny fampiarana ny tondrozotra kosa dia nanamafy Andriamatoa Jean-Marc Chatinier fa efa feno ny fipetra-takiana amin'ny marimaritra iraisany ary tokony hotazonina izany. Ilaina kosa hoy izy ny fandraisana anjara feno ny Ankolafy Savelbert ary mbola miantso hatrany ny Ankolafy Ratsiraka ny tenany sy ny vondrona iraisam-pirenena hanosony sy handray anjara amin'ny fampiarana ny tondrozotra. Raha ny nambaran'ity mahasoivon'ny la Frantsa ity kosa dia ny famohanan'ny Madagasikara amin'ny krizy amin'ny alalan'ny tondrozotra ihany no hany tohanan'ny fireneny, fanohanana izay iarahana indrindra amin'ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny fiverenan'ny firenena malagasy amin'ny ara-dalàna. No amafiziny fa programa maromaro no tanterahana entina hanampian'ny vondrona iraisam-pirenena malagasy ary ao anatin'izany indrindra ny fanampiana amin'ny fanatanterahana ny fifidianana, ny fanampiana amin'ny lafiny ara-toekarena sy ara-tsosialy amin'ny alalan'ny famerenana ny fampiasam-bola eto amin'ny firenena malagasy. Rahanao amin'ity faran'ity vaovao ity ny tafa izay natao tamin'ny mahasoivon'ny firenena frantsay miasa sinonina eto Madagasikara. Tao anatin'ny herinandro mahery izao dia mikatso ny fitsarana, nihidy avokoa ny isam-pandrarana misahana ny fitsarana nosoritan'ny Andriamatoa Hugues Radjanson Paetokarena fa misy fiantraikany amin'ny toekarena ny fisian'izay fikatsoana izay araka ny nambarany. Akoatra ny olon-tsotra dia anisany mikarakara taratasy eny anivon'ny fitsarana ny mpandraharaha. Noho izany dia misy mifantiantoka teraky ny fikatsoan'ny fitsarana eo amin'ny sehatry ny toekarena sy ny tontolo fandraharahana amin'ny ankapobeny araka nambaran'Andriamatoa Hugues Radjanson Paetokarena. Saingy hatreto izy dia sarotra ny manolotra tarehimarika momba izany. Raha ny fijery azy dia zao ao anatin'ny ray androny ny vola miodikodina raha eo analakely fotsiny aza dia efa misy any amin'ny 6-7 milliards d'ariary miodikodina analakely eo amin'ireo raha mialitsika zany any amin'ny petite vitesse mandrapatonga arivo beoririka dia arivo beoririka mandeha makary andorana analakely ery mihoatra an'izany ny vola miodikodina isan'andro ka raha ao anatin'izay le atao hoe 6 milliards d'ariary zay misy olana amin'ny mpandraharaha anankiray ohatra dia noho ny raharaha-pitsarana tsy mivoaka le vola ohatra hoe tenenina fotsiny raha hoe 200 000 ariary zany eky amin'ny fandraharana vola be zany satria raha hividanana entana zany dia le fiodinan'le vola ny zava-dehibe raha tsy afaka mihodina le vola noho ny tsy fahafahan'le olona mampiasa vola dia efa enjana besana. Ao anatin'ny famaraparanana ny taona ihany koa isika ary ny fanaovana ny tombanezaka ho an'ny sehatry ny toekarena manokana dia nambaran'Andriamatoa Hugues Radjanson fa sahirana ary marefo ny toekarena amin'ity taona 2024 ity ary ny sehatry ny fandraharana tsy miankina amin'ny fanjakana ny tena nitondra takaitra mafy tao anatin'izany hoy hatrany ny fanazavana. Efa teneniko foana hoe
velondratsy zany satria le izy ny tena olana dia tsy afaka tena miasa zany le sehatra tsy miankina satria sehatra tsy miankina no ahafahan'ny firenena mahazo ny arena be indrindra ka raha ohatra tsy afaka miasa le mpandrarah dia zay no tena olana be raha mijery fotsiny tsika zao ny fandrarana amin'ny solika ao amin'ilay solika zany zao be dia be ny station mikatona fa mikatona le station dia efa vola tsy miasa zay efa vola very zay ary dia zay dia efa mahatonga hoe zavatra mamparehitra satria misy olona very asa ao ary tsy vitany hoe le olona very asa ao fa le fitaterana misy tsy ampy ny vola miditra amin'le fitaterana solika misy zavatra be dia be zany miakina ho an'ny taona 2024 dia manainy mety hampaleminy toe-karena malagasy Andriamatoa Yogara Johnson raha toa ka tsy misy ny fepetra matotra izay apetraky ny fitondrana ahafahana manarina izany. Mahakasika ny fampianarana ambony kosa dia manoloana ny toe-draharaha mahazo eny amin'ny anjerimanontolo amin'izao fotoana izao dia manana ny ambarany ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo politeknika Votovorona. Velotarana tanteraka ireo mpianatra amin'izao fotoana izao satria mahatsapa izy ireo fa isan'ireo vomafy sy hiarany voka-dratsy ateraky ny toe-draharaha miatra eny anivon'ny oniversite. Isan'ireo voakasika ny fiatoan'ny fianarana amin'izao ihany koa ny eny Votovorona nambaran'ireo mpianatra avy eny amin'ny sampana politeknika araka izany fa velona iay izy ireo ny amin'ny mety ho fizotry ny taom-pianarana manaraka eo. Ka velona iay izay mpianatra moa zany manoloana ny zavatra zany satria zavatra efa nisepaseo tamin'ny taona lasa ary le izy tsy hoe ray andro na roa andro fa ambolany maromaro ka eto zany zahay mpianatra dia mampahatsiahy andreo tompona andraikitra na ny sesesy io na ny fitondram-panjakana io mba hifampidinika sy hifampiresaka ary mba hita vahaolona zay faran'izay aingina mba tsy hampitarazoko andraharaha eto amin'ny université. Zay zany dia mifavoriser le dialogue entre les deux parties. Zay nefa ao anatin'izay tsara ny marimarika fa zahay no tena victime n'io zavatra ataon'io izao problema zao ka raha ohatra le izy tsy mivaha mandra-pahatongavan'ny fidirana amin'io janvier io dia eo zahay dia tsy mety mandray zay fepetra hoe mba mety hanampina mba hampivaha le olana faran'izay aingana satria raha araky ny fahitavantsika azy dia efa mois de juin ny fidirana taty tamin'ny taona aty sao nefa mbola tratry nyty problema ray ty ndray mandeha dia tsy fantatro ovinandray zany ty mifantatra no farana ny taom-pianarana dia ovinandray ny fidirana mois de amin'izao fotoana izao tokoa dia anjahatra tanteraka ireo fanadinany sy ny fampianarana eny Votovorona any amin'ny volana janoary any ho any no tokony ho izy ny deuxième partiel ho an'ny mpianatra sampana politeknika saingy mety mbola emitra izany raha tsy mbola mampianatra ireo mpampianatra mpikaroka. Ireto farany moa dia tokony niaona tamin'ireo tompona andraikitra ny anivon'ny ministera ny androany hariva saingy tsy totosa izany fionana izany fa haemitra ho amin'ny rapitso. Eo amin'ny lafiny ara-tsosialy kosa dia nampahafantarina omaly tamin'ny fomba ofisialy tetsy amin'ny BNGRC an-tanora ny plan de contingence ho an'ny fotoana ny rivo-doza 2024 izay drafitra izay ahafahana mandrindra ny asa rehefa vanim-potoana ny rivo-doza. Mila paikady sy fandrindrana samihafa ny fiatrehana ny loza voajanahary ka izay no antony amolavolana ny antsoina hoe plan de contingence. Misy ny fanavozana hoentsina amin'izany isa-taona ka omaly no nampahafantarina tetsy amin'ny BNGRC an-tanimora ny plan de contingence ho an'ny vanim-potoana ny rivo-doza 2024-2025. Ny amin'ity vanim-potoana ny rivo-doza ity dia tranga roa no mety iseho. Ny voalohany dia ny rivo-doza mahery miaraka amin'ny tondra-drano izay mety ahakasika faritra 12. Ny faharoa kosa dia ny resaka tondra-drano izay mety ahakasika ponina miisa 5 alina sy 2 hetsy. Tonga nanotrona ny lanonana omaly ny mpandrindra ny asan'ny firenena mpikambana eto amintsika Ramatoa Fatma Samoura ary koa ny mpikambana roa anaty gouvernemanta
dia ny ministry ny atany ary ny ministry ny asa vaventy sy ny famantarana ny toetrandro. Voalaza fa na dia teo aza ny krizy dia tsy namela irery ireo mpiara-miombonatoka manoloana ny fiatrehana ny loza voajanahary. Raha ny vinavina dia rona telo tonisan-taona eo ny rivo-doza mety handalo eto amintsika, fa noho ny fiovaovan'ny toetrandro dia mety ho iray ihany izany, fa kosa rivo-doza ahery vaika, ka izany no ilana fiomanana dian'izao araka ny teny fanevany BNJRC izay tsara fiomanana tsy tampohan'ny loza. Nanomboka androany fampahafantarana ny atrikasa mikasika ny fampiofanana ireo tanora amin'ny sehatry ny fandrarana. Dingana faharoa amin'izany no natrehana androany mba hanomezana tosika ireo tanora amin'ny fandrarana. Tady Bavaoary. Nampahafantarana androany ny andiany faharoa amin'ny tetikasa OPA na ny fampiroboroboana ny fifanarahana eo amin'ny tontolon'ny fambolena. Izany no natao mba hisian'ny fifanakalozana sy ny fizarana traikefa eo amin'ny samy tanora mpandraraha. Izy ity dia karazana tetikasa ho an'ny aizatra sy ny traikefa fametrahana ireo tanora mpandraraha ao anatina fampiofanana amin'ny ankapobeny momba ny fambolena, ary izany dia totosaina manerana ny Madagasikara. Ny tamin'ny androany dia nisy ny karazana fampiratiana nataon'ireo tanora mahay asa tanana eto an-toerana. Dia tena azo lazaina hoe miankina amin'ny mpisitraka mahitsy satria ny toe-tsaina nentina nametaka an'io zany dia hoe toe-tsaina mpandraraha. Voalohany aloha tsy anjara amin'ny fanjakana intsony no mitady hoe iza ny olona tokony ho ampita, fa ilay olona tokony ho ampiana no manatona. Ka izay matoa izy efa samy manatona, efa vonona dia efa olo izay efa vonona. Faharoa rehefa raisiny izy dia hiditra tanatin'ity opération ity dia ampianarina ny toe-tsaina mpandraraha. Toe-tsaina mpandraraha, toe-tsaina mahay mamorona, dia ny toe-tsaina samy manao very, dia ny toe-tsaina mahay mitantana. Dia zareo no izay. Ny fahombiazana hita dia arakaraka ilay zavatra ataony ihany koa. Raha ohatra misafidy hamokatra eny ambanivohitra izy ka ankizy tsy zatra ny aina teny ambanivohitra nefa tonga dia lasa any amin'ny toerana azony ampifarana, lavitra, sarodalana, tsy misy vidéo, tsy misy électricité, tsy manana rano fisotro madio, dia tena hoe izy efa zatra ny aina teny ambanivohitra ihany no tafidany fa mitady lalana iverina izy. Ary ny tena natsara nyity asa hoe fampiverenana ny ankizy misery ny asa ity zany fihetsika kely hoe tsy miterena mihitsy ny ankizy hoe raha miaraka aminay nareo dia tsy maintsy mamolona, tsy maintsy miolona zay fa ilay asa fanao eny ambanivohitra jerena zany izy. Efa nisy ny taona voalohany moa tamin'ny tetikasa ary ireo tanora hita fa namokatra tsara sy mavitrika tamin'izany no nanohizana ny fampiofanana ho amin'ity taona faharoa izay ho jiavina ity. Naparitaka manerana ny faritra samihafa eto amin'ny nosy ireo tanora niofana momba ny fambolena. Ao anatin'ny drafitra amin'izany ny fanolorana tany mirefy 10 hektara eo ho an'ireo tanora ka io tany io no ampiasainy hamokarana. Rehefa izay dia misy ny fanaraha-maso fijerevana ireo tena mavitrika ka ampitomboana arak'izany ny toerana ahafahany mamokatra misimisy kokoa. Mbola maro ireo asa tanana tsy voatrandraka araka ny tokony ho izy eto Madagasikara. Isika nefa dia manana akora hafa ary ahafahan'ireo mpahay asa tanana mamokatra sy mivelona amin'izany. Anisan'ny akora hita eto an-toerana saingy mbola vitsy mampiasa ny fil nylon izay akora fampiasa hanamboarana ireny tady ireny amin'ny ankapobeny. Anisan'ireo artista nanita-kevitra ny amorona zavatra hafa amin'ny alalan'ity akora ity moa Ramatoa Fanja sy Ramatoa Perline. Asa tanana vita malagasy tanteraka ary isan'ireo manintona indrindra amin'izao fotoana izao izany sangan'asan'izy ireo izany. Mateza kokoa ny akora nanamboarana ny asa tanana ary mafy ihany koa zakan'ny fahefa-mividiny rehetra ihany koa izany. Mampiavaka anazy zany mbola tsisy manao zavatra. Misy manao raha mety vaventy be ny anazy. Mety hoe kofehy lehibe fa ny anay zany tena vahana tsirairay mihitsy ilay kofehy. Izy zany arakaraka ny habeany raha ohatra fotoana izy zao vita indray andro. Fa mamaky kofehy zany ho sarosarotra kokoa. Tsy vita hoan'ny 3 andro fa vita kofehy anaovana ny tiatrety fa manao koseno
manomboka ny volana aogositra ary ny vanim-potoana ny fety tahaka izao ireo artista ny tena betsaka ireo olona manafatra karazana asa tanana tahaka izao. Maro karazana izy ireo ary miankina indrindra amin'izay itiavan'ny olona azy no hanamboarana azy. Anisan'ny tsara atao fanomezana ihany koa amin'izao fetin'ny krismasy izao ho an'ny fianakaviana ny karazana asa tanana vita malagasy tahaka izao fa tsy mionona foana amin'ny an'ny vahiny. Nankalaza ny fetiny Noely androany ireo sembana beazina ao amin'ny les orchidées blanches Androibe ary dia nisy ihany koa ny famoahana andiana mpianatra avy amin'ny section d'orientation socio-professionnelle ny andindininy ary. Isa-taona dia ny faharoapolon'ny volana Desambra no mankalaza ny fetiny Noely ny eto amin'ny les orchidées blanches izay mitaiza ireo olona manana fahasembanana ra-tsaina. Nanamarika ny androandroany ny famoahana ny andiantsika avy ao amin'ny section d'orientation socio-professionnelle. Ireto farany moa dia mbola anaraka fiofanana airanao ny spécialisation. Tonga nanome voninahitra ny lanonana androany tolakandro ny ministry ny mponina Odette Ramarson izay nizara fanomezana samihafa ho an'ireto ankizy sy tanora miisa 13 beazina ato amin'ny les orchidées blanches ireto. Amin'ny mahafankalazana ny fetiny Noely azy dia nisy ny teatra, ny dihy sy ny hira nataon'ireto ankizy ireto ary dia nahafaly ny mpanotrona tokoa ny nahita ny fahaiza-manaon'izy ireto. Tamin'ny maraina raha ny fantatra dia ny avy ao amin'ny CNAPS no nizara fanomezana ho an'ireto ankizy izay manana fahasembanana ireto ary ny tanjona dia ny ifambizarana ny hafalian'ny Noely. Mariana fa misy amin'ireto tanora no beazina tamin'ity toerana ity no efa miasa ankehitriny eny anivon'ny orinasam-pianakaviana eo amin'ny resaka volo na asa tanana na ihany koa eo anivon'ny orinasa toy ny savonnerie tropicale. Sy ny vady amanjana ny banque FUB ny Madagasikara tamin'ny alalan'ny fimba frem na ny fikambanan'ny mpiasan'ny banque FUB ny Madagasikara ny sabotsy teo teny amin'ny SRK Imertsy Atosika no nanatanterahana izany. Fankalazana Noely dia ny fampitona teny amin'ny SRK Imertsy Atosika ary zareo amin'ny banque FUB ny Madagasikara ny sabotsy teo. Fotoana nentin'ny FIBA Frem na ny fikambanan'ny mpiasa amin'ny banque FUB Madagasikara nizara faliana ho an'ireo mpiasa sy ny vady aman-janany ary koa andro iray ao anatin'ny taona iarahana ivelan'ny asa. Tamin'ny fotoana ihany koa no nanomezana kilalao ireo ankizy zanaky ny mpiasa eo amin'ny 10 sy 900 eo. Ankoatra ny fizarana kilalao dia teo ihany koa ny fialamboly maro samihafa toy ny toboggan. Afaka nitaingina soavaly ihany koa ny rehetra. Ho an'ny tady ny hafanganam-pandeha dia afaka nanao kartine. Afaka nisafidin'ny taingina quad ihany koa. Ankoatra izay rehetra izay dia nirary Noely sambatra sy faran'ny taona mahafinaritra ho an'ireo mpiasa no mbambady aman-janaka ny tale jeneralin'ny banque FUB ny Madagasikara Ratovondraona ny solotena ny gouvernora izay tsy afaka noho ny asa hafa tsy maintsy ny sahaniny. Mitsoko amin'ny rehetra ny rivotry ny asaramanitra amin'izao fotoana izao. Io tolakandro io ary dia tonga nanolotra fanomezana ireo zazakambody eny amin'ny toeram-pamonjena zaza Topaza eny Ambohipotsy ny fikambanan'ireo vehivavy veterinaire eto Madagasikara niaraka tamin'ny Ramatoa Ianta Randriamandrato ministry ny fiompiana fanadihadiana Lovra Manantsoa sy Christian Lakotondramanga. Telo tapitrisa ariary io no teti-bola vatsian'ireo mpamatsy vola an'izay mpianatra mendrika indrindra amin'ireo valo nanolotra ny tetikasany nandritra ny fifaninanana fanolorana tetikasa ao anivon'ny sekoly ambony École supérieure de comptabilité, d'administration et de management d'entreprise na ny ESCAM Etsembaranjana. La restauration est donc une activité primordiale pour satisfaire les besoins physiologiques du monde et en deux parties. Partie 1, présentation du projet, et partie 2, présentation du dossier financier.
ilaina tokoa ny mahay mamorona tetikasa amin'izao vaninandro iainan'izao hoy Andriamatoa Marika Ramiarin-Jatovo tale jeneralin'ity sekoly ambony ity. Fantatsika moa zany amin'izao fotoan'izao fa anisan'ny zava-dehibe ho an'ny firenena ny fananana tetikasa ary ny mpianatra eto amin'ny sekoly ambony escam zany dia manana ny fahaizany manokana mikasika an'io tetikasa io zany ny projet ka manomboka any amin'ny taona faharoa hatrany amin'ny taona fahadimy dia miaina an'izay ny ankizy eto ary anisan'izany ny zavatra hitantsika androany hoe raikitra ny antsoina hoe fananana le compétition amin'ny samy mpianatra zany eto amin'ny sekoly ambony escam ahafahan'izy ireo tena hampiatra n'ilay fahaizany amin'ilay tetikasa zany dia tonga tokoa ireo mpamatsy vola angamba misy hitanareo izao misy anaky 3 izay manatrika ary mandray anjara mivantana mihitsy amin'ny fitsarana an'izany dossier zany. Ny faharoa dia tokony fantatsika fa ny projet na ny tetikasa dia matetika vitsy ny olona no tena mahafolaka azy afa-tsy ny olona efa ataontsika fa tena professionnel zany fa ny mpianatra eto raha nambarako teo zany dia manana an'izay fahaiza-manao zay zareo manomboka ny taona faharoa ny fahatelo ny fahaefatra ary ny fahadimy. Ny farany dia anisan'ny zava-dehibe na tonga n'izao fananan'izao dia mba ho hitan'ny ataontsika hoe ny olona rehetra na ny mpanambola na ireo tia-piasa vola eto Madagasikara na ny ivelany fa manana tetikasa be dehibe izahay eto zany hoe manana any amin'ny 2000 na 4,000 tetikasa isa-taona no mivoaka eto amin'ny sekoly ity izay azon'ny olona jerena ny tompony reny tetikasa reny reo ankizy zany reo tanora reo dia azony atao fampiresaka aminy hoe ilainay ny tetikasanao andeha iarahana miasa andeha iarahana atao izao tetikasa izao. Ny fanana ny sehatry ny informatika ny restauration sy ny hôtellerie ireo ny tetikasa tena be mpanolotra indrindra nandritry ty fananana ity. Ny tsara zany fananana tetikasa zany ireo mpiara-mio minantoka amin'ny escam isan'izany ny banky iraisam-pirenena sy ny EDBM. Araky ny hitantsika teo moa dia mahakasika ilay fifaninanana fanorana tetikasa ny sekoly ambony escam etsy Ambaranjana no natolotra anao teo fa rehefa vonona kosa ny sary mahakasika ilay fanomezana kilalao ho an'ireo ankizy izay beazina any Zazakamboty amin'ny toeram-pamonjena zaza Topazy etsy Ambohipotsy izay nomeny ny fikambanan'ireo vehivavy veterinera eto Madagasikara. Izay no azo amintinana izay 5 andro nisin'ny la grande braderie de Madagasikara izay araka ny nambarany Madavision mpikarakara ny hetsika. Mahatratra 5 alina mahery tokoa ny olona tonga nisidika ny andiany farany amin'ity hetsika ity izay nikatona tamin'ny fomba ofisialy itolakandro io tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina. Tatitra aminao izany Lovara Manatsoa amin'ny sariny Christian Rakotondramanga. Mahery ny 5 alina nisandreo mpitsidika tonga atao amin'ny la grande braderie de Madagasikara andiany fahaefatra sady farany amin'ity taona 2024 ity nandritra izay 5 andro nisin'izay tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolotsaina itsy Mahamasina hoy ny Madavision mpikarakara ny hetsika. Amin'ny ankapobeny dia samy avapo avokoa ny rehetra. Farany androany fa 20 volana Desambra kotrany ny grande braderie de Madagasikara andiany fahaefatra tamin'ity taona 2024 ity. Raha ny bilan zany nandritra n'izay 5 andro zay dia azo lazaina fa nateo aminay mpikarakara na ny mpitsidika na ihany koa ireo mpampiranty dia samy hafa-po daholo. Tao anatin'izay fotoana izay nisy ny mpampiranty izay teo amin'ny fahatelo andro dia efa lany ny produit. Midika zany fa mividy ny olona na dia ataontsika hoe mbola ao anatin'ny fotoana izay somary mahasairakirana ihany amin'ny lafiny fahefa mividy. Ny mpampiranty raha teo ihany koa dia niezaka tsy nijanona fotsiny tamin'ny 5,000 isan-jato izay napetraka mpikarakara fa nanao mihoatra lavitra noho izay mba ahafahany tsirairay avy mankalaza ny fetin'ny krismasy sy ny farany taona amin'ny kafaliana arakarak'izay misy eo ampelantanana. Ny tena namarika an'ity andro farany ity dia ny fanaovana ny tirage n'ilay tombola goavana izay azahoana fiarakodia anankiray sy loka maro isan-karazany. Izay mpikarakara eto Madavision dia vonina hatrany hanome fahafa-po an'ireo mpiara-miasa aminy sy ireo vahoaka tsy ataontsika hoe Antananarivo fa ny Madagasikara
troika dia mampanantena izay fa amin'ny taona 2024 dia anao ny metimety sy ny tsaratsara kokoa satria izay ny tanjona ho an'ny Madavision. Naompana tanteraka tamin'ny fiomanana amin'ny fety Noël sy ny farantaona ety andiany la grande patrie de Madagascar ity. Mazava ho azy fa dia nomena vana ny ankizy mandinika tamin'ny alalan'ireo tranoeva feno kilalao maro samihafa. Nilaza kosa Madavision fa vonina ny hanome hatrany fahafapo ireo mpitsidika. Manomboka amin'ny taona 2024 araka izany dia fijery vaovao indray no hoentin'ny Madavision. Efa nanomboka omaly ary ny faran'androany ny salon de la culture maraîchère etsy Nansana araka izany dia fambolena ny anana sy ny legioma eto an-toerana no tena nisongadina tamin'ny etsika. Isan'ny manampy ihany koa ireo mpandraharaha amin'izany ny hiaolana amin'ireo tompon'andraikitra no anton'ny etsika. Natomboka omaly ity hetsika salon de la culture maraîchère eto amintsika ity. Anisan'ny antony nikarakarana ny hetsika ny fanamorana ny fiara-miasa eo amin'ireo mpandraharaha sy ny mpamokatra ny voly. Azony Madagasikara atao tsara mitady lalam-barotra amin'ny any ivelany amin'ny fambolena legioma sy anana, saingy tokony hanara-penitra hoy ireo tompon'andraikitra ny voly sy ny vokatra azo amin'izany ary indrindra tokony ahazaka ny fifaninanana any ivelany isika. Tanjona ankapobeny zao fihetsiketsehana atao zao moa zany dia hoe mba tena ho tonga ho fanohitra ny ady amin'ny fahantrana ity famokarana fanaovana voly anana sy legioma isan-karazany ity. Ao anatin'izay zany dia izahantsika ny amparisika ny fiarahamonibonantoka eo amin'ireo mpandraharaha sy ny mpamokatra. Amparisika ny fifandraisan'izy ireo dia ao anatin'izay koa ahafahantsika katsahantsika ny ampanara-penitra ny vokatra. Raha ohatra ka misy mpandraharaha mitady vokatra toy ny ahoana no ilainy toy ny ahoana ny fomba famokatra azy dia eto no ambom-pionany izany rehetrarehetra izany. 20 ireo mpandray anjara tao amin'ity hetsika ity izay naharitra 2 andro. Hita teny toerana avokoa ireo vokatra avy eto Madagasikara rehetra. Ao anatin'izay fanatsarana ny vokatra izay dia izahanapetraka ho hatrany ireo tompon'andraikitra ny fandarana azy isam-paritra momba ny fambolena. Notokanana ny alahady teo lasa teo ny kianja manara-penitra ao Imersy Atosika. Vola madio ny commune mitentina valotapitrisy ariary no lany tamin'ny fanamboarana io kianja io. Afaka andraisana taranja rehetra ity kianja ity araka ny nambaran'ny PDS. Zava-bita fahatelo ity tao anatin'ny folo volana izay hotokanan'ny commune miaraka amin'ny vahoaka ny commune androany ary ny vola lany tamin'ity dia valotapitrisy mahery kely eo. Volan'ny commune mady tokoa io vola io. Nahatra teo amin'ny volana teo nanamboarana ny kianja. Atao kilalao politika amin'ny tanora tao anatin'izay fotoana izay. Ary mpanaovana tournoi fotsiny fa tsisy tanjona mihitsy mba ahafahandreo tanora eo manara-penitra. Amin'izao fotoana zany ny commune tapa-kevitra fa mba omena fitaovana raitra izy ireo satria manomboka amin'izany ve dia hikatony ity terrain ity ambolenahitra ary atao mba kianja manara-penitra zany ary afaka mandray zany zao ny kianja afaka mandray gym ho an'ny mpianatra satria efa vita ny piste. Fitafitra manaraka zao dia fanaovana trampolin'olona zany hoe io zany atao hoe centre culturel io fa tsy trampolin'olona. Hita zay indray andreo tanora ohatra hoe danse arts martiaux maro zany ny zavatra atao andraisana fivolana etsetra. Manombotomboka zany eo amin'ny volana juin io trampolin'olona hotokanana na volana septambra. Volan'ny commune mady ity koa izay marivo manomboka vola volan'ny commune mady ity entina manana ny trampolin'olona. Eo amin'ny tontolon'ny finoana kosa no etsika maranana ny fampahalalam-baovao amin'izao takariva izao ho famaranana ny fankalazana ny 20 taona nitsangana ny antoko-pihira fanilon'ny martiora dia nikarakara alahady manokana ny antoko-pihira ankoatra ny fanimpom-pivavahana ary dia nisy ihany koa ny antsa-piderana ny avaka. Manamarika ny 20 taona ny orenany ny antoko-pihira fanilon'ny martiora eo anivon'ity fiangonana FCKM Ambodifahitra Martiora ity ka ny alahady lasa teo no namarana ny fankalazana. Nandritra ny fanimpam-pivavahana maraina nanaovana ny fitokanana ny fanamiana vaovao ho an'ity antoko-pihira ity aika nitarika izany ny mpitandrina atao an-toerana. Ny atoandro kosa dia nisy ny fiaraha-misakafo ho an'ny mpikamana rehetra ary nofarana tamin'ny fandiana mofomamy izay fanamariana ihany koa afa miavaka ity andro ity.
Ny tolakandro hariva dia nisy ny rindrakira lehibe izay nahitana ny fanily martiora ny tarika feosiako nisy akoa lelahady avy any antoerana ary namarana azy ny tarika anjany Kristy. Amin'ny alahady avy izao kosa izany hoe amin'ny alahadin'ny krismasy no hanokanana ny laklosy elektronika amin'ity efintsika mambodifatra martiora ity izay fanomezana mbola avy amin'ny antoko-pihira fanily ny martiora ihany ho an'ny fiangonana. Ho fampitinana fohy kosa ny vaovao izay nisongadina tamin'ity takariva ity dia nampaneny laklosy fanairana ny mpiasam-panjakana ambony ka tao anatin'izany no nanambarany fa ampikasy mandritra ny 4 ora ny alakamisy ho avy izao ny raharam-panjakana manerana ny nosy izy ireo. Tonga nitsidika an'Andriamatoa Mambra Kotoarivelo izay filoha vaovao ny kongresy ny tetezamita Andriamatoa Jean-Marc Chatenier nanomendanja tamin'izany ny fiverenan'ny fiaraha-miasa eo amin'ity androm-panjakana ity sy eo amin'ny gouvernemanta frantsay nisongadina tao anatin'izany ny fampiofanana anivelany ireo parlemanta malagasy. Nanome ny fomba fijeriny momba ny toetra raha-pirenena ankehitriny ny masoivo frantsay Jean-Marc Chatenier nanambara momba ny fiverenan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana ny tenany ary koa ny fanampiny ny vondrona iraisam-pirenena firenena malagasy amin'ny fivoahana amin'ny krizy. Azadino ary ny manaraka ny manontolo aoriana izao fampahalalam-baovao izao ny tafana atao tamin'Andriamatoa Jean-Marc Chatenier izay masoivo ny firenena frantsay. Mifarana hatreto kosa ny fampahalalam-baovao antsika isaora indinao. De nous avoir reçus dans votre bureau ici en Batmé. Je suis très heureux de vous recevoir. Face à la situation qui prévaut le pays actuellement, très récemment, le président de la transition malgache, M. André, a été reçu par le président Sarkozy. La France est-elle en train de se positionner à Madagascar, de reconnaître le régime de la transition, malgré la réticence de l'Union africaine, de l'Union européenne et d'autres pays amis de Madagascar? Écoutez, je vais être clair et franc avec vous. La France, elle se positionne pour une seule chose, la sortie de crise à Madagascar. Et pour cette sortie de crise, nous appuyons là encore une seule chose, c'est la feuille de route. Donc nous accompagnons les différentes étapes de la feuille de route. Nous avons constaté que cette feuille de route a été signée le 17 septembre de cette année, 2011, qu'un Premier ministre de consensus a été désigné le 28 octobre 2011, qu'un gouvernement d'union nationale a été mis en place le 21 novembre, que les institutions de transition comme le CST ou comme le Congrès de la transition ont été mis en place. Donc nous accompagnons la mise en œuvre de cette feuille de route. Et cette rencontre entre le président Radzoel et le président Sarkozy était faite pour accompagner cette feuille de route. Nous ne sommes pas les seuls dans ce mouvement. L'ambassadeur de l'Union européenne, Leonidas Tesapsidis, vient de présenter la copie figurée de ses lettres de créance au président de la transition et il devrait présenter ses lettres de créance au président de la transition au mois de janvier. Donc mon message est simple, il est clair, il est précis, c'est l'appui complet et total à la feuille de route, comme tout le reste de la communauté internationale. On peut relever également qu'il y a eu un communiqué du CPS, du Comité Paix et Sécurité de l'Union africaine la semaine dernière, un communiqué du GIC, qui vont exactement dans le même sens. Donc toute la communauté internationale, et notamment la France, travaille dans le même sens, la sortie de crise à Madagascar. Ce matin, le GIC local s'est réuni au Colbert pour essayer, je pense, de rendre une décision pour l'appuyer au processus de sortie de crise malgache. Sur quel volet peuvent se concrétiser ces appuis? Alors nous avons échangé effectivement ce matin avec la mission de la Troïka de la SADC, avec le nouveau représentant du bureau de la SADC qui va s'installer à Tananarive. Il y a bien sûr plusieurs volets d'accompagnement. Le premier volet d'accompagnement sera le volet d'accompagnement électoral, l'appui aux différentes élections qui doivent se tenir à Madagascar pour le rétablissement d'un ordre constitutionnel et démocratique dans votre pays.
Deuxièmement, un volet bien sûr économique et social pour accompagner la sortie de crise, pour permettre aux gens de retrouver du travail, pour permettre de relancer un certain nombre d'investissements qui sont fondamentaux et vitaux pour Madagascar. Et enfin, un troisième volet qui, je dirais, plutôt un volet d'accompagnement peut-être dans le domaine des libertés publiques, des droits de l'homme et dans le domaine de la communication et dans le domaine de la presse. D'accord. Depuis l'avènement de la crise en 2009, la France a toujours été taxée proche du régime de la Châté contre Marc Ravaloman. Et le retour de Marc Ravaloman fait toujours débat jusqu'à maintenant. Certains politiciens, je dirais du front de l'opposition à la Châté, disent même que la France se montre réticente à ce retour du retour de Marc Ravaloman qui est inscrit dans la feuille de route. Est-ce vraiment la réalité, monsieur le maire? Écoutez, je ne suis pas du tout d'accord avec cette affirmation. Je crois qu'elle est fausse et erronée. Nous avons toujours dit que le retour de Marc Ravaloman était une question de souveraineté malgache. Maintenant, c'est une question qui est tranchée très précisément et très clairement par la feuille de route. Et maintenant, nous considérons que c'est aux autorités malgaches de la transition, établies conformément à la feuille de route, c'est-à-dire le président de la transition, le premier ministre de consensus, le gouvernement d'union nationale et les institutions élargies, les institutions parlementaires élargies, de se prononcer sur ce retour de Marc Ravaloman. Ce n'est pas notre rôle d'étranger de dire quoi que ce soit en la matière. Je tiens à préciser d'ailleurs par rapport à toutes ces allégations que nous n'avons aucune animosité contre Marc Ravaloman. La France n'a jamais eu de relations difficiles avec lui. Marc Ravaloman a toujours été un ami de la France, comme l'ont été tous les présidents de Madagascar depuis l'indépendance. Il avait été reçu en visite officielle par le président Jacques Chirac en 2004, et Jacques Chirac était venu à Madagascar en 2005. Le président Marc Ravaloman était un des premiers présidents d'Afrique et de l'océan Indien à avoir été reçu par le président Nicolas Sarkozy en 2007. Donc vraiment, je ne pense pas qu'il puisse être question d'animosité personnelle. Et je tiens à redire et à répéter par exemple que si Marc Ravaloman souhaite se rendre en France, il y sera tout à fait bienvenu. La crise libyenne a été un des points qui a beaucoup, je dirais, confronté d'une manière très péjorative l'Afrique du Sud et la France. Il y avait une position qui n'était pas commune entre ces deux pays. Actuellement, est-ce que le cas malgache était, je dirais, une monnaie d'échange, puisque actuellement les deux pays s'entendent très bien sur le dossier malgache? Écoutez, dans les relations internationales et dans la politique internationale, les différents pays peuvent avoir des positions différentes sur certaines situations, et c'est tout à fait légitime, c'est le respect de la souveraineté des différents États concernés. Je dois dire, en ce qui concerne l'Afrique du Sud, que la relation avec ce pays a toujours été excellente et reste excellente depuis plusieurs années. Avec le président Mbeki, avec le président Zuma, la France fait partie des pays qui ont beaucoup poussé à la constitution notamment du G20, dans lequel l'Afrique du Sud représente un petit peu l'Afrique. Donc nous sommes dans une relation, je dirais, d'excellence. En particulier sur le dossier malgache, où je dois dire il y a un consensus, je dirais, quasi parfait, à la fois sur les objectifs poursuivis, le rétablissement de l'ordre constitutionnel et démocratique à Madagascar, et la méthode suivie, c'est-à-dire la feuille de route. Donc je peux effectivement vous confirmer que le dossier malgache, lorsqu'il a été abordé entre le président Zuma et Alain Juppé, lors de la visite d'Alain Juppé en Afrique du Sud, a été cité comme un exemple d'excellente coopération entre nos deux pays. Depuis 2009, aucun investissement direct étranger n'a été enregistré à Madagascar. Les gros investissements. Les investissements français seront-ils au rendez-vous dans les prochaines années, ou voire même
Dès que la feuille de route sera en marche? Écoutez, je ne crois pas que j'ai les mêmes chiffres que vous. Dans les statistiques que j'ai, il y a encore 700 millions d'euros d'investissement direct étranger en 2010 à Madagascar. Madagascar reste en 2010 le 15e bénéficiaire d'investissement direct étranger en Afrique. Par contre, il est vrai qu'il y a eu un léger recul, qu'il y a eu même un recul, disons-le, depuis 2008, des investissements directs étrangers français. La France est passée au 6e rang, derrière le Canada, derrière la Corée du Sud, derrière le Japon, derrière Maurice et derrière la Chine. Nous espérons naturellement que le retour et l'établissement de l'ordre constitutionnel, la stabilité démocratique, le renforcement de l'état de droit, peut-être de meilleures garanties judiciaires pour les investisseurs, permettront un retour plus net et plus offensif des entreprises françaises à Madagascar. Ma question sur les futures élections françaises, puisque la France est actuellement en pleine préparation à ce sujet, quels sont les enjeux pour Madagascar si le président Sarkozy serait réélu à son poste, ou que son principal adversaire de la gauche, M. François Hollande, sera élu à l'Élysée? Écoutez, je pense que la situation malgache sera traitée de la même façon. Ce n'est pas un objet de dissensus en France ou d'opposition en France. J'ai l'opportunité de rencontrer régulièrement des hommes politiques de différents horizons, de tous horizons, des hommes politiques français. Et je sais qu'il y a effectivement une appréciation un petit peu consensuelle de notre approche, du souhait notamment d'aller vers le rétablissement de l'ordre démocratique et constitutionnel à travers la tenue des élections à Madagascar qui permettent au peuple malgache de se prononcer librement, souverainement sur le choix de ses dirigeants. Et donc je ne pense pas que quel que soit le gagnant, et je n'ai pas du tout à me prononcer sur le gagnant, quel que soit le gagnant en France, je ne pense pas que notre politique étrangère vis-à-vis de Madagascar change. Merci beaucoup, monsieur l'ambassadeur, pour ce interview. C'est moi qui vous remercie très sincèrement de vos questions. J'espère que la coopération franco-malgache durera un peu plus. Moi, j'en suis convaincu. Elle a 50 ans derrière elle et elle a, je pense, beaucoup d'années devant elle, simplement parce que nous avons, au-delà de notre histoire commune, qui a parfois été difficile, compliquée, dans lequel la France a des responsabilités, au-delà de notre histoire commune, nous avons une géographie commune, avec Madagascar, la Réunion, Mayotte. Donc nous avons des intérêts communs pour le développement de la région et pour le développement de Madagascar.